Ataovy mafimafy. Alefaso amin'ity baffle kelin'ny Telma ty. Sady arahana touchy zay ary manao le touchy ary manao haha. Zao alohalohan'ny trangan'ny gidragidra. De ndao hiaraka hilalao amin'ny Telma ndray tsika. Manao selfie vidéo firarian-tsoa ny taom-baovao. Manasa antsika mianakavy e, ka zao ary no atao. Tsotra fotsiny, raiso ny finday anao aloha. Ataovy selfie vidéo de manaova firarian-tsoa. Ze vidéo tsara indrindra de omena cadeau. Ze mandray anjara rehetra omena crédit avokoa. Alefaso amin'ny Facebook ny Telma Madagasikara na Amen Communication de fidiny eo ze tsara. Tairo ny aingam-panahin-dry, lefaso ny inspira-kela fa aza adino fotsiny ny miteny Telma. Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vavao, ty vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Salama ry Madagasikara, na boaka Diego enao na baka Toliara, na avy any Tamatave enao na avy any Fianara, Jangama Tananarivo tompoko, salama tsara. Salama tsara ny avy any Maintirano, salama tsara ny avy any Vangaindrano, salama Behenjy Antsirabe Ambatolampy, salama Mahabibo Soanenga Besalampy, salama Vinanivao Ambalabe Antalaha, Ambohitrandriamanitra Andramasina Tsiafahy, Marolambo Mahanoro Andevoranto, Mandabe Beronono Ankilizato, Ranomafana Vohiposy Ifanadinina, Imerintsiatosika Pefy Soavinandriana, Maevatanàna Mahatsinjo Ankazobe, Vohemar Bobakindro Ambilobe. Kopa-tanana zay voatonona anarana de mifandray ny tanana fa vonona ho mpinamana, lalana no misampana fa fototra ray ihany. Milay le fihavanana fa lafo be le vary, lafo be ny vary, nainaina ny mponina, tao ihany ny bata fa tena tsy zaka tsony le tena foto-tsakafo, maraina atoandro hariva ny kilao kely sisa de 2500, ny gasy tsy mahalala fa tsy vary rehefa noana, na manta na moa gasy io loaka fa laniny foana, lafo loatra izy ity nefa isika isan-taona mahalany manodidina ny 3 tapitrisa taonina, tsy hoe mety daholo ze vary mena ho azy fa raha mety de atao menamena amle vary gasy, le vary importé hono tô mamofona be, hafa ihany le baba zay nambolen'ny razambe, ka efa mamofona grevy any hono zao, grevy hinanam-bary ve zany de firy kilao, tsy efa firy zay ny fanampiana azo avy any ivelany any fa lanin'ny afera maizina ohatran'ny vody vilany, sa soloina indray ny foto-tsakafontsika angamba, katsaka sa saonjo, sa ovy sa vomanga, sarotra ny anadinoako ravitoto amin'ny vary maina de kitoza sosisy amin'ny vary amin'anana maraina. Mazotoa zay mihinam-bary, araraoty ry namana, fa mety zao ianao no hihinam-bary farany, eo vao alahelo ny fitsimponana any akory sy le vary sosoa mamay be de raofina amin'ny sotro, zay vao hoe any ianao zay ry makalioka fa kako vetin'ampango le atao goûter antsika, indrisy. Indrisy ianao fa nidangana ho tafapetraka hatram-pihinana vary mitsangana. Ny orana koa io efa tonga, faly ery rehefa milalao azy ny kilongy ry mahory. Ho an'ny fambolem-bary tena mety fa hijoboka indray ry zareo eny Besarety. Manararaota ze efa ela tsy nandro sady efa nilaza ny mpandinika ny toetr'andro hoe ho bebe hono ny orana hirotsaka amin'ity hatrany amin'ny faritra Androy raha hahazo la pluie. Misokatra koa mazava ho azy ny fotoanan'ny rivodoza ary hisy telo aman'efatra mihitsy amin'ity hozy ny roa amin'izay no mety ho lasa tempête tropicale hiditra amin'ny sisin-dranomasin'i Gasikara. Miomankomana indray ny BNGRC. Fa mety ho be ny aina ho vonjen'ny se. Mahatsiaro sahady an'ireo futur traboina. Miomany na mangazo lafo ny vary amin'ny gony. Mihetsiketsika ry le miala. Mitafo rindrina tambozo ny biby any am-bala. Mailomailo nareo any ambany tanàna. Omany dieny zao ny entana fa hifindra trano a. Tsy hita mora se fa ny climat tropical. Foana daholo ze rivotra te handalo. Iny kosa ralobo tsy coince fa aleo avoaka fa ratsy be le mi-coince. Fa hivadika resaka politika ndray, lasa nankaiza moa le filoham-pirenentsika izay? Lasa tany Majunga, naninona tany kosa? Filankevitry ny minisitra tamin'ny herin'ny sabotsy. Niantso ireo manampahefana teny an-toerana izy hoe ndana makeny amin'ny bord hividiano mosakiky. Mazava be fa any ihany zany rankizy, araraoty de ny mbola tsy vidiana ny tokiky. Niantso ireo manam-pahefana teny an-toerana ny filoha hoe reo olona entina mba akaikaizy kokoa. Zara ho azy ny olana, ny fanamby, ny fanatanterahana, izy masi-mandidy fa tsy ny seza hipetrahana. Rehefa zay de nalefa ny sesisesy, ny fitokanana toerana teroa sy tetsy, na commissariat na toeram-pianarana na laboratoire na lalana vao namboarina. Ny HVM efa vonona, Rajoelina misalasala, ny ambiny aloha tsy hay fa i Dada de tsy miala, ny CENI kosa niteny fa ny lisi-pifidianana de tsy ampy tanora misoratra anarana. Tetitetika tao ao zao fitokanana zao, mihetsiketsika fa tsy te hiala amin'ny lalao, araraotina aloha raha vao misy ny occasion. Taorian'izay ny filoha de lasa indray tany Abidjan tamin'le fihaonana tampony eo amin'ny vondrona afrikanina fandiminy miaraka amin'ny vondrona eoropeanina. Tsindrina manokana amin'ity andiany fandiminy fanomezan-danja ny tanora sy ny hoavy banjinina, satria ny 60% afrikanina moa de latsaky ny 25 taona avokoa. Fa asa ihany a, ka asa ihany ô, any zay bela. Dokam-barotra tompoko, de aza miala fa dokam-barotra tompoko. Remonte un peu. Vas-y comme un petit peu, un petit peu, un petit peu. Encore, monte un petit peu, un petit peu. Stop. Partagez votre musique partout où vous voulez avec le Touchy Plus et son Vibe, haut-parleur Bluetooth résistant à l'eau. Pour seulement 119 000 ariary. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Ilay tsena be, le plus grand marché de la qualité. Inona izy teo? Efa hoe le tsena be raha mila entana kalitao, ao misy be de be. Ilay tsena be ny kalitao sy ny fahaiza-manao, ao amin'ny village Voara Andotapenaka ao. Ny 98 desambra ho avy zao no sady hisy tombola ka mety ahazo fiara ianao. Hisy ny concours des meilleurs produits de l'année. Mbola hisy surprise ka tongava marobe. Karakara Infinity Group, First événementiel, média officiel TV+. Antsoy ny 034 49 111 09. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Asa ihany a, Erovina vao lasa fahatsiarovana sisa ny kolokolo. Asa ihany ô, Erovina vao ay aramonina tsy miadiady tsony. Nametraka fitaraina ny Ramatoa Vololomanana amin'ny ataon'ny ekipan'ny Ramatoa Ravalomanana, zay lazainy fa manao kolikoly, tsy mahay mitatana no sady mangala-bola. Hoy Julien Andriamorasata raha namaly hoe felonana no mahatonga ny ramatoa anao izany, satria alohan'ny farany hono izy tamin'ny fifidianana no affecté satria nanao faute grave ny zanany. Moa ny mpanohatra hono tsy ilaina ao amin'ny filankevitry ny commune fa tsy manao afa-tsy manembatsembana asan'olona, ka nasain'i Julien Andriamorasata koa i madama manasa anao mba hametra-pialana. Voafidy aho fa tsy voatendry, hoy i Ramatoa Lalatiana, ka zay andrasan'ny mpifidy amiko de ataoko zay tiany. Mpanolotsaina monisipalin'ny CUA moa ny tenany ary mbola tsy n'étude nitsoaka tamin'ny toerany. Sao variana hijery film ato Antananarivo ato ny dahalo mampihinana mahabo akily 130 lahy nangalatr'omby 16 ary olona valo nataony takalonainany daholo. Nanaraka ny fokonolona sy zandary ankiroa fa lany bala de lasa takalonaina any koa. Ny aty amin'ny ville ny fiara aza tsy voafehany any, nga misy hoe mametraka kely le dahalo enjehana. Asa ihany a, makany makany ndao ndray ho any amin'ny lalam-pirenena faharoa any hanao grève générale hono mpitatitra amin'iny, satria afaka vonjy maika ireo mpanafika eo Brickaville. Nanomboka tamin'ny larobia aloha zany de vita matavy ny fifandraisana eo amin'ny Tananarivo sy Tamatave. Lakolosy be maneno fa naheno zay nareo, sao hitonany any amin'ny fiantsonana eny indray rehefa avy eo. Vaovao hafa mihitsy resaka karandoha, karandohana mpanjaka efa niamboho tany aloha zay takin'ireo taranany aty aoriana moa, satria mbola manan-danja be lay atao hoe fitampo na fampandroana ireo razambe nanjaka fahizay. Teo angamba no nahitana hoe tsy ampy karandoha ray, ka nangataka ny printsy Kamamy amin'ny Frantsay hoe avereno ny karandohan'ilay mpanjakanay any andrefan'ny nosy Sakalava eto lesera. Ary le mpanjaka resahana antsoina hoe Toera, tamin'ny taona 1897 de notapahan'ireo mpanjanatany frantsay loha izy, ka heverina fa ty karandohan'le mpanjaka ty de miranty ao amin'ny tranombakoka ao à Paris, ka angatahan'ilay printsy ny amerenany azy aty sao imenomenona ohatran'ny loha tapaka any izy aky. Hoy mariny Macron mikasika ny afera Libye hoe samy Afrikanina ihany anie rangaty no mifamono, mifanandevo, fa tsy hoe Eoropeanina, tsy Alemanina, Frantsay, Anglisy, fa samy Afrikanina. Ny aza tratrako aloha fa voatoraky ny titane le finday sady vatokarangan'ny Telma zany ry any, fa io na mianjera avy eny ambony roplanina de mbola tsy vakin'ny kalapelika ihany fa tsy maty zany. Ha, fa justement j'y pense, tsisy vola ividianana MVola Avance na manaovan'le selfie vidéo ko raha te ho voalohany amin'ny fahazoana cadeau. Sinon 8 9 10 raha te hiantsena ianao, na produit na service, ao ny tena kalitao, sady taterina amin'ny bus anie zay tsy manana fiara. Zay lay tsena be ao amin'ny Village Voara, ifaninana selfie amin'ny artista malaza, tsena be tsisy saranga, vavy lahy, lehibe, zaza, tsy mifidy poketra fa samy azo zay sahaza. Iantsena farany taona, tsena be anaovana azy. Tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vavao, ty vavao, vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko.